Taurian Guinée Bissau, ni gardien tout le camp de Taurouandar et Vuti Angolani flouampirine na Malagasy Andra Zuelen, na Malini fanasani flouampirine na Angolais, fanama fils na ni faire amiasi om ni firine na Angolais si Malagasy ni fils tiani flouampirine na Malagasy ni antueran. Evan Alefani fitondra mpanjakana mialoha eny amin'ny oniversite ny volana tokana ho an'ireo mpitsaratsara tasim-panadinana mpanjakana bakalorea ho ny talentin'ny fanadinana nasionaly eo anivon'ny oniversite. Ny farina teo amin'ny lalao voalohany natria ny dingany ampahena ambin'ny folon-dalana ny lalana ho an'ny Laura Rasoanaivo mpikatrika judo malagasy ho an'ny sokajy vehivavy latsaky ny fitipolo kilao. Angafaliana mpitiavana tomboka lasy tomboka vavy ny alorana ny arabo mba mpiraritso tonga soa indray anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra vivay izao no manasanao hiaraka aminay eto hatramin'ny farany. Intsika anokafana ny fampalalam-baovao ary amin'izao alina izao dia fankasitrahana feno no natolotry ny filoha Omaro Sisoko Mbalo, ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny fitsidihana ara-panjakana tao Guinée Bissau. Ireo fifanarahana vita sinoa dia maneho ny firaisankinan'ireo firenena izay ametraka tokoa fiaraha-miasa amin'ny isam-paritra aty atsimo. Judikala Randreniriana Andro Razandrabe ary Ery Rasoloa Faharamanana mitatitra ny andinindininy izay. Tato anatin'ny fanasana ofisialy teto amin'ny lapampanjakana i Bissau, nanomezam-boninahitry ny fitsidihana ara-panjakana no tanterahan'ny filoha Andry Rajoelina teto no nanehoan'ny filoha Omaro Sisoko Mbalo nanamafisany indray ny fankasitrahana manokana ny filoha Andry Rajoelina. Nanosotra teto avokoa ireo masovim-pirenena vahiny, mpiandraikitra arasy lehibe na delegasion ny raisam-pirenena eto Guinée Bissau, toy ny masovohin'ny vondrona Eropeanina, ny masovohin'ny vondrona Afrikanina, ny solotena maharitry ny CEDEAO ary ireo masovohivohitry sy mpiandraikitra raha maro toy ny any Frantsa, Chine, Afrika Atsimo, Senegal, Portugal, Maroc, Nigeria, Espagne, Russie, Turquie, Libye, Gambie, Cap Vert ary Venezuela. Nankasitraka tanteraka ny filoha Andry Rajoelina sy Madagasikara ny filoha Omaro Sisoko noho ny fiaraha-miasa maro lafy mivelatra amina sehatra 80 vita sonia nandritra izao dia teto izao. La Guinée Bissau et Madagascar ont toujours travaillé ensemble au sein d'organisations internationales, en particulier dans le cadre des Nations Unies, de groupes de pays moins avancés et de petits pays insulaires. Nous défendons nos spécifiques, notamment notre vulnérabilité face aux alliés, le changement climatique. Votre présence aujourd'hui en Guinée-Bissau est d'illustration d'intérêt personnel et constant que vous avez porté aux relations fraternelles d'amitié et de coopération qui doivent exister entre les pays et les peuples africains. La Guinée-Bissau et Madagascar vont créer des mécanismes pour faciliter les échanges commerciaux et développer leur coopération, notamment dans le secteur de l'éducation, de l'agriculture et qui concerne la protection de l'environnement et de la lutte contre l'effet du changement climatique. Et tous les deux, et à titre personnel, nous allons continuer de déployer des efforts en vue d'apporter la paix et la stabilité politique sur notre continent. Niavaka ny fitsidihana ara-panjakana nataon'ny filoha Andry Rajoelina teto Guinée Bissau, nanana ny lanja manokana ho an'ny firenena rotonta satria nipetrahany tena fiaraha-miasa-paritra aty amin'ny samy atsimo. Samy eo anoloana fanamby maro iombonana sy mitovy na i Madagasikara na i Guinée Bissau ary mifandolo-tanana hiaraka hiatrika izany. Nos deux pays partagent une vision commune du partenariat sud-sud et du panafricanisme. Nous croyons fermement en la valeur de nos nations africaines, que ce soit par notre richesse humaine, symbolisée par notre jeunesse dynamique, ou par les abondantes ressources naturelles de nos terres. Je suis convaincu qu'en conjuguant nos efforts, nous pouvons transformer les défis en opportunités pour l'émergence de notre continent et construire un avenir prospère pour nos peuples. Monsieur le Président, je souhaite une paix durable, le progrès et la prospérité pour votre pays qui est la Guinée-Bissau.
pejy vaovao eo amin'ny tantaran'ny firenena roa tonta no misokatra ary manamarika ny fifandraisana eo amin'ny Guinée-Bissau sy Madagasikara ny telo andro nanatotosana ny fitsidihana ara-panjakana fitsidihana filoham-pirenena malagasy voalohany teto nametrahana fiaraha-miasa azahoana tombontsoa na ho an'ny an-daniny na ho an'ny ankilany. Taorian'ny ny fitsidihana ara-panjakana no tanterahany filo Andry Rajoelina tao Guinée-Bissau iny moa dia niazo avy hatrany ny Angola ihany koa ny filo Andry Rajoelina ary nigadona ny tolakandro teo tao Luanda renivohitry Angola. Ho taterina amintsika ihany izay vaovao izay rehefa vonina fa intsika anoizana ny fampalalam-baovao dia ny fifandraisana ara-tafika no isan'ireo fiaraha-miasa tafapetraka voalohany teo Madagasikara sy Guinée-Bissau nandritry ny dian'ny delegasiona malagasy any an-toerana andray ireo tanora Bissau Guinéana iofana ty amintsika ny akademia miaramila ho Antsirabe manomboka amin'ity taona ity ny akmila izay manome fiofanana mifanaraka amin'ireo ambana izay tsy mitsahatra mivoatra ary ombonan'ny Afrika hoy ny ministry ny foloalinda malagasy izay niona tamin'ny ministry ny fiarovam-pireneny Guinée-Bissau tao an-toerana judikela randreniriana eo amin'ny sary ny andorahatsy andraybe Teratany Bissau Guinéana efatra no hiditra iofany eo anivon'ny Akademia Miaramila Antsirabe avy hatrany amin'ity taona ity. Nandritra ny dia teto Guinée-Bissau ny alarobia teo no niona ny ministry ny foloalinda malagasy ny jeneraly Lala Monja Delphin Sahivelo sy ny ministry ny fiarovam-pirenena Nicolau dos Santos. Ny fiaraha-miasa isam-paritra amin'ny samy atsimo ny nompana ny resaka ary mipetraka avy hatrany ny fiaraha-miasa. Tapaka tao anatin'izany ny fandrafetana ny fiaraha-miasa ara-miaramila eo amin'ny governementan'ny Republikan'ny Guinée-Bissau sy ny governementan'ny Republikan'ny Madagasikara. Ry zareo Bissau Guinéana dia tsy niandry ela fa avy hatrany dia nangataka tamin'ny firenena malagasy ny andraisana ireo tanora andraty fianarana sy iofana ho manam-boninahitra ao amin'ny Akademia Miaramila ho Antsirabe izay sekoly manana ny lazany tokoa raha aty Afrika no resahana satria maro ireo manam-boninahitra miaramila afrikanina sangany a zay anavoaka an'io sekoly ny Akademia Miaramila io. Miamivelatra hatrany arak'izany ny fiaraha-miasa ara-tafika eo amin'ny Madagasikara sy ireo firenena aty Afrika. Isan-taona misy hatrany ny fandefasana firenena afrikanina toa ny Comore, Togo, Congo tanora miofana manam-boninahitra ao amin'ny Akademia Miaramila Antsirabe. Fiaraha-miasa sy fiofanana izay ahitana ny lanja ny foloalinda malagasy eto Afrika. Ny Akademia Miaramila dia tsy mitsahatra ny mampitombo ny fahaiza-manaony sy ny fampianarana ao amin'ny Akademia Miaramila ho an'ireo manam-boninahitra mpiofana ireo satria mifanaraka amin'ny ambana misy izay iainan'ny firenena rehetra sy iraisan'ny firenena afrikanina ka dia mifanaraka amin'ny ady iraisana ny fiofanana ao amin'ny Akademia Miaramila mba hahafahan'izy ireo tonga dia misetra misedra sady a ny asa any amin'ny toerana misy an'zareo sy any amin'ny firenena misy an'zareo tsirairay avy. Ny volana septambra izao no tonga ny Madagasikara anomboka ny fiofanana ao Antsirabe ireo zatovo Bissau Guinéana. Tafapetraka ny fiatombohan'ny fiaraha-miasa izay vita sy ny teto ihany koa ny fanarahana amin'ny fomba hoenti manatanteraka izany fiaraha-miasa izany. Ho an'ny ara-tafika manokana dia mora ny fifandraisana eo amin'ny roa tonta satria dia mitovy rafitra ny foloalinda malagasy sy ny any Guinée-Bissau. Vaovao mahakasika ny fanabeazana kosa araka nefa natsidika tao anatiny lohatenim-baovao teo dia nanomboka ny alatsinainy 25 jolay lasa teo ny fitsarana ny taratasim-panadinana amin'ny taranja rehetra ho an'ny bakalorea ankapobeny manaraka ny lamina rehetra napetraka ny fanatontosana izany araka ny fanazavana nentiny taleny fanadinana nasionaly eny anivon'ny oniversite n'Antananarivo no hamafisiny ihany koa fa efa nalefa ny fitondram-panjakana mialoha eny anivon'ny oniversite ny volana natokana ho an'ireo mpitsara taratasy mpanadinana ireo fanadihadiana eo amin'ny sary ny Brazi Denilson.
nanomboka ny alatsinainy teo ny fitsarana ny taratasim-panadinana ho an'ny taranja rehetra ho an'ny bakalôria ankapobeny efa amperinasa tanteraka ireo mpitsara rehetra amin'izao fotoana izao. Araka ny voalazan'ny namana teo izany a, ampilamina ny saintsika rehetra, na ny mpianatra, na ny ray aman-dreny, na ho antsika mpitsara ramana rehetra dia mizotra atsaka ny sian-davany ilay izy a, dia mba tsy hoe iroro saintsika hoe vita sa tsy vita fa dia atreto aloha izany a dia mandeha araka ny tokony ho izy ny zavatra rehetra ary tsy misy tokony ho ahiahiana fa milamina daholo ny rehetra. Zay ankoatran'izay izany a dia efa fanakorotanana any ivelany. Mahakasika ny fitsarana ireo taratasim-panadinana ny mpianatra dia mizotra atsaka ny sian-davany a ny fitsarana, na efa vita samina vita ny commission d'entente avokoa ny matiera rehetra ary samy efa ao anatin'ny fitsarana ny kopia avokoa. Ny taranja rehetra izany dia efa samy mizotra avokoa ao anatin'izay hoe fitsarana ny taratasim-panadinana ho an'ny mpianatra rehetra, ho an'ny seri rehetra ao amin'izay fitsarana ny bakalorea 2024 izay. Namafisiny avy eo anivon'ny oniversite an'Antananarivo fa efa nalefa ny fitondram-panjakana mialoha eny anivon'ny oniversite ny volana tokana ho an'ireo mpitsara taratasim-panadinana aorian'ny fahavitan'ny asa araka ny lalàna mifehy fitantanam-bola mpanjakana, izany hoe après service fait no hisitraka avy hatran'ny karamany ireo mpitsara ny taratasim-panadinana. Nisy ihany koa ny fanaovana ny taratasy sy fifanarahana na lettre d'engagement saingo namafisy ny talen'ny fanadinana nasionaly eny anivon'ny oniversite an'Antananarivo fa tsy misy ifandraisany amin'ny fandoavan'ny karamanyireto farany ity lettre d'engagement ity. Aorian'ny délibération dia andrainy karamany avokoa ny mpampianatra izay mitsara taratasim-panadinana raha ny nambarany avy eo anivon'ny oniversite hatrany. Efa nalefan'ny fitondram-panjakana mialoha ao an-tany oniversite a ny volana tokana ho an'ny correcteur. Tsisy olana izany a ny momba ny volana correcteur. Ny teboka faharoa dia mizotra araka ny tokony izy ary efa nanomboka tamin'ny latsinainy teo a ny fanombohan'ny correction a milamina. Ny teboka fahatelo a dia rehefa vita ny tokony ataon'ny correcteur araka ny fandoavan'ny volam-panjakana après service fait, ao anatin'izay service fait zay a ho an'ny correcteur dia rehefa vita ny délibération dia tonga dia aloha ny volan'ny correcteur ary ny teboka farany a dia momba n'ilay lettre d'engagement. Hitantsika namany fa ny fitondram-panjakana dia miaran'io sala ary a mitondra fanovana ho an'ny fanatsarana ho an'ny fikarakarana ny bakalorea dia ao anatin'izay a ny fisiny ilay lettre d'engagement izay a tsy misy ifampidirany amin'ny fandoavana ny volan'ny correcteur araka ny voalaza teo satria voavita ny délibération zay ao anatiny ny asan'ny correcteur dia andray a ny valikasa sarany ireo correcteur ireo. Vinaina ho amin'ny tapaky ny volana aogositra any kosa no ivoahan'ny valim-panadinana bakalorea ho an'ity taona 2023 ity. Fandroany kosa no andro fahatelo amin'ny herinandro faharoan'ny bakalorea teknika sy arak'asa ary teknolojika ny taranja statistika sy ny machinisme agricole no natrehan'ireo mpiadina ho an'ny tapany maraina ny androany alarobia iraika amin'ny 30 jolay ary ny taranja droit fiscal kosa ho an'ny tapany ariva. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Brasy de Nilson Hatrany. Nizotra tampilaminana amin'ny ankapobeny ny fanadinana bakalorea teknika sy arak'asa ary teknolojika na dia nisy azy ireo olana madinika dia voavaharam-potoana tsy ny andrely izany, nisy ihany koa ireo mpiadina tsy tonga niatrika ny fanadinana. Milamina ny tato aminay tato amin'ny LTPGC Mahamasina, ny isan'ny inscrit izany a 384 dia anaky fito ny absent a, izany hoe 377 ny ankizy. Kopia tonga ara-dalàna, ara-potoana tsy misy tsiampy a, na ny fangalana anazy ara-potoana, ny fanaterana anazy ara-potoana. Tsy nisy olana izany tato aminay raha ny fehezana. Ampy ihany koa ny isan'ireo mpiambina tamin'ny toeram-panadinana. Fandaminana tao izany lamina tsara raha misy fasevona sady lamina tsara. Dia nataoko be no ampisara.
Ho any androany, ny taranja statistika sy masinisme agricole no natrehandreo mpiadina ho an'ny tapany maraina ary ny taranja droit fiscal kosa ny tapany arivo. Sarotra be daholo izy sady amin'ny fiainana tonga dia strikta be mihitsy ry zareo. Izay izany e. Mpiambina moa izany somary strikta kely aho fa sady lafinaritra izy taony misy mora sarotra ohatra. Somary mamamay satria cycliste be le chevi a de tsisy azoko fo anao mihitsy. Rapitso no ifarana tanteraka ity fanajinana bakalorea teknika sy arakasa ary teknolojika ity. Fatafarina kosa ary tafaverina amin'ny herin'ny manontolo ny orinasa mpanjakana Knapmady izay misehatra eo amin'ny famokarana fitaovana entina ampianarana sy ny fanotana taratasim-panadinana. Ity orinasa mpanjakana ity izay nandalo fahasahiranana ara-bola antaonany maro ka nampiato ny asa famokarany. Ankehitriny dia efa miverina mamokatra tanteraka ny orinasa Knapmady ary ho an'ity taona 2023 ity dia nitombo hatramin'ny 100% ny fanjakana ireo fitaovana entina ampianarana raha ny fanazavany tompona andraikitra ara-barotry ny Knapmady. Fanadihadiana Andriniana Martina Anjara Randriantsosy Setrandrinampo. Orinasa mpanjakana misehatra eo amin'ny famokarana ireo fitaovana entina ampianarana sy fitaovam-pianarana. 2020 taona nijoroana ny Knapmady na Centre National de Production de Matériel Didactique eo ambany fiahinan'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena. Ankoatra ny fanotana ireo taratasim-panadinana CEPE sy BEPC arak'izany, mampiodina ny orinasa ny famokarana W sy ireo vera ampiasaina eny anivon'ny laboratoary ireny. Raha narisarisa ny famokarana tao anatin'ny taona maro noho ny fahasahiranana ara-bola nosedraina ity orinasa mpanjakana ity, ankehitriny miverina amin'ny laoniny izany. Tele moa izany misy ny famokarana rafitra amin'ny ankapobeny, hazo, fitaovana vita amin'ny hazo, vita amin'ny via, fitaovana vita amin'ny vera sy ny plastika. W, latabatra hitantsika io, seza entina mianatra sy ny maro hafa ahatra amin'ny virie laboratoire. Fa misy indray a ny sampana atelier département filazana azy ato sampana servisy miandraikitra manokana ny fanotanany boky sy ny kojakoja sangarazana mikasika ny imprimerie. Miodina 100% avokoa ireo fitaovam-pamokarana rehetra eto raha ny fanazavana ihany. Raha ho an'ity taona 2023 ity, nahitana fitombony 100% ny fanjifana ireo fitaovana hoentina mampianatra vokariny ity orinasa mpanjakana ity. Fanjifan'ny sekoly, ny fanjifan'ny sekoly tena mavitrika izany ny mpanjifa, afa manoka fiarina amin'izao. Raha ny komandy izany azo maro ny komandy amin'ny sekoly tsirairay avy ireny satria mifandray amin'ny Knapmady daholo ny sekoly tsirairay avy na ny miankina amin'ny fanjakana izany na tsy miankina amin'ny fanjakana. Miditra tsikelikely eo amin'ny tsena ny vokatra eto raha ny fanazavana ihany ka ho fampiroboroboana ny sehatra ara-barotra io ho fitohizany ezaka amin'ny fanarenany ity orinasa mpanjakana ity anokatra ny varavarany indray ny Knapmady amin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao ny 15 Aogositra ka hatramin'ny 13 Aogositra izao amin'ny alalan'ny foara hoentina ampahafantaran'ireo asa sy ireo vokatra ho an'ny sehatra ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara. Araka nefa nambara teo dia manao toivakana ny fitidiana ara-panjakana ataon'ny filoha Andry Rajoelina any Afrika amin'izao fotoana izao tao aorian'ny Guinée-Bissau dia nigadina ny tolakandro teo tao Luanda renivohitry Angolany filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina namaly ny fanasan'ny filoham-pirenena angolais fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena angolais sy malagasy fa indrindra ihany koa ho fametrahana Madagasikara amin'ny toerany mafirenena lehibe azy eto Afrika amin'ny sehatry ny diplomasia. Nateraka otomavy eo amin'ny sariny hery Rasolofarmanana. Amin'ny 3:20 eto Luanda renivohitry Angola amin'izao fotoana izao ora eto an-toerana migadona eto amin'ny seranam-piaramanidiny Luanda ny fiaramanidiny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ireo delegasiona izay tarihany. Araka ny fantatsika dia mampiroborobo ny miasa amin'ireo firenena eto Afrika ny filoham-pirenena malagasy amin'izao fotoana izao ka rehefa avy nitsidika tamin'ny fomba ofisialy tany Guinée-Bissau ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia izao hitantsika migadona eto amin'ny seranam-piaramanidiny Luanda eto Angola izao izy amin'izao fotoana izao fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta
no anisany antondian'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara eto antoerana izay nasain'ny filohan'ny Repoblikan'i Angola tamin'ny fomba ofisialy anao ny fitsidiana ara-panjakana amin'ny fomba ofisialy eto Angola. Araka izany ary dia isy ireo fifanarahampiara-miasa izay hotanterahana mandritry ny ity fitsidiana fomba ara-panjakana eto amin'ny Angola ity. Ao anatin'izany fifanarahampiara-miasa izany moa no fanamafisana ny fiara miasa amin'ny fomba ofisialy eo amin'ny firenena malagasy sy ny firenena angolais. Ho fa tena anisany ireo izay manamarika an'izao dia ny filohan'ny repoblika eto Angola izao ny fanatsoniavana ny fiara-miasa amin'ny akapobeany, fifanarahana amin'ny akapobeany eo amin'ny firenena roa tonta, ary izay ihany koa no entina hitondrana ny fiara-miasa miaraka amin'ireo firenena angolais sy Madagasikara. Ao anatin'izany ihany koa no hisy ihany koa ireo karazana fanarahampiara-miasa amina sehatra maro samihafa izay hotanterahana mandritry ny izao fitsidihana ara-panjakana hotanterahan'ny filohan'ny repoblika izao. Raha tsahivina ohatra, ao anatin'izany ny fifanarahampiara-miasa eo amin'ny sehatry ny angova, ary ao anatin'izany ihany koa ny fifanarahampiara-miasa amin'ny sehatry ny fitrandrahana renakibontany miaraka amin'ny filoham-pirenena malagasy eto amin'izao zaratemo ireo ministra ao anatin'izay fanatanterahana izay fiara-miasa samihafa izay. Arak'izany dia hotanterahana rapiso ny fanaovana sy ny fiara-miasa ampifanarahana ankabeany eo amin'ny firenena roa tonta dia Madagasikara sy Angola. Fifanarahana ankabeany izay voafaritra anaty teboka miisa fito mahasahany lafiny ara-diplomatika sy ara-toekarena. Etsy ankilany ihany koa isy ny fanaovatso ny fiara-miasa amin'ny sehatry ny angovo sy ny fitrandrahana arenakimbony tany. Etsy ankilan'izany dia misy ny fametrahana ny vomiera iombonana izay fomba iray ara-diplomatika ahafahana manoy ny fifampiresahana eo amin'ny firenena roa tonta. Izany dia atao ihany koa hoe commission bilatérale entre le gouvernement de la République de Madagascar et la République populaire d'Angola. Manaraka izany dia misy ny fijerena manokana ny mahakasika ny fanafoanana ny visa ho an'ireo tompona passeport diplomatika izany na ny passeport de service ihany koa. Izany dia mba hahafahana manatsara ny fafana mandefa tompona andraikitra avy amin'ny firenena roa tonta. Fantatsika moa fa ny tombontsoa ao anatin'izany dia ny mba hahafahany ny olona mivezivezy eo amin'ny Madagasikara sy Angola izany mba hahafahana mitsirika fiara-miasa ary manalefaka ihany koa ireo pitsopitsony rehetra izay mety karakarana taratasy fivezivezen'ny mponina avy aty Angola makany Madagasikara sy ny malagasy makaty Angola izany. Eo ihany koa ny fijerena manokana mahakasika ny fifampiresahana eo amin'ny lafiny ara-politika. Io indray dia fametrahana roa mpifandraisana vaovao eo amin'ny firenena roa tonta mba afaka mifandinika indray ny firenena roa tonta eo amin'ny fomba fijeriny ny zava-misy maneran-tany ahafahany mifampitovy ary mifandraika ny tady dokanga hoy izy ny fitenitsika izay mba ahafahan'ny firenena roa tonta zany a mampitovy ny fomba fijeriny amin'ny raharaha iraisam-pirenena samihafa. Eo ihany koa ny fifanarahana manokana izay ho ataon'ireo ministra atao anatin'ny delegasiona malagasy ihany koa dia anisan'izany ny memorandum d'entente entre le gouvernement de la République d'Angola et le gouvernement de la République de Madagascar dans le domaine du développement du secteur minier. Izy io dia mikasika bebe kokoa mahakasika ny fitrandrahana ny arenakibontany izany. Et ce qu'il en est, il y a mis un mémorandum d'entente entre le gouvernement de la République d'Angola et le gouvernement de la République de Madagascar dans le domaine du développement du secteur pétrolier. Ils usent d'y amakaskia bébé koukou ni fichanjana ni amniresaka sulkia sin mandidna izay. Ankoatran'izay dia misy ny fifanarahana makasika ny angovo indray izany famokarana ny angovo. Izy io dia ataon'ny ministra misana ny angovo izay anisan'ny mandray anjara ao anatin'izao fitsidihana ara-pomba ofisialy izao. Namafisin'ny ministry ny rarambahiny angolais kosa fa izao fanombohan'ny fifandraisana eo amin'ny firenena roa tonta izao dia anokatra ny varavarana amin'ny lafim-piara-miasa maro ary anohy ny roa mpifandraisana efa nisy teo amin'ny firenena roa tonta izay efa nisy ara-tantara sy ara-pirahalahiana. Et comme vous voyez, c'est des accords qui ouvrent la porte à beaucoup d'autres domaines de coopération entre nos deux pays. Comme l'accord de coopération, l'accord sur la coopération économique en général, l'accord cadre, donc, qui est l'accord mère, qui permettra qu'on puisse ouvrir la coopération d'autres domaines
tel qu'on le fait déjà, y compris la suppression du visa aux porteurs de passeports diplomatiques et de services, qui est le point d'entrée, parce que sans la circulation de peuple, évidemment, on ne peut pas parler de coopération ni d'intégration. Voilà. Donc le pont entre Tana, Antananarivo et Luanda, c'est un pont qui a toujours resté ouvert, mais je crois qu'il faut qu'on y circule plus. Et c'est ce qu'on va faire. Rampitso no ivo ny fitsidiana ara-panjakana ho tanterahan'ny delegasiona malagasy eto Angola, isy ny firenena manokana eo amin'ny filo Andry Rajoelina sy ny filo Joao Lourenço ary arahin'ny fivoriana eo amin'ny firenena Rotonda, izany hoe eo amin'ny delegasiona malagasy angolais, izay tarihan'ireo filoham-pirenena roa. Aorianan'izay, dia hitsidika ny antenimieram-pirenena angolais ny filo Andry Rajoelina. Andra fitenenana manoloana ireo parlementaira angolaisy mandritra n'izay fitsidiana izay. Ireo parlementaira ireo izay manatanteraka fivirina manokana ho fanomezam-boninahitra ny filo Andry Rajoelina amin'izao fahatongavany eto Luanda, Angola izao. Arak'izany dia mbola ho tanterina aminao anatiny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra vivahatra any ny akony izay dia ny filohan'ny repoblika malagasy ao Angola izay. Fa eo amin'ny vaovaon'ny politika eto Madagasikara kosa dia noekeny ny filakevim-panjakana anatontosana ny fitidianana ben'ny tanàna manerana ny repoblikan'ny Madagasikara ny volana desambra ho avy izao. Ara-dalàna arak'izany ny daty ary mampiseho ny finiavana anatanteraka fifidianana amin'ity taona ity na ny fitondram-panjakana na ny seni hoy ny mpanao politika. Tsy tokony isy tsony izany ny resabe momba ny fitoam-pahavaratra satria tranga manokana ny fifidianana izay ho atao. Fanadihadiany sa Sylvain Andriniaina Martina eo amin'ny sary ny Njara Randrianjo. Afaka ataony volana desambra ho avy izao ny fividianana kominaly manerana ny nosy saingy tsy tokony ohatra ny andro ny iraika amin'ny 30 desambra raha ny fanapahana navoaka ny filakevim-panjakana. Io no navalin'ny rafim-pitsarana io ny fangatahan-kevitra nataon'ny seni rehefa avy naharainy taratasy avy amin'ny praiministra lehibe ny governemanta ny amin'ny anolorana daty vaovao anatanterana ny fividianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina kominaly manerana ny nosy. Mazava arak'izany fa izy ny fividianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina kominaly tsy araka ny voizina hoy ny mpanao politika. Tsy tokony hisy resabe ihany koa ny momba ny fitoam-pahavaratra satria dia tranga manokana ny fividianana tao ary sady tsy tara no manaraka ireo pitsopitso ny voalaza ny lalàna momba ny fitoam-pividianana. Ny andininy faraika amin'ny 50 ao amin'ny lalàna 2018-08 mikasika an'le hoe régime généraly ny élection sy ny référendum ane dia mazava hoe 50 andro mialohan'ny fifidianana no anaovana ilay fiantsoana. Dia ny article 50 koa milaza fa hoe atao eo anelanelan'ny 50 May sy 10 November ilay fifidianana. Izay na tonga ny seni nangataka ny hevitry ny Conseil d'État satria mbola eo andininy ihany milaza hoe raha misy ny cas de force majeure dia azo tao dia azo tao ny manateraka anizany fividianana izany. Fiomanana ny tokony ho ataon'ireo mpikatroka politika amin'izao fotoana ho ihany fanazavana efa laza fomba fanao raiky tapisaka amin'ireo mpanao politika eto Madagasikara indray mantso ny fanadihadiana ny mitarika fanakortanana saim-bahoaka rehefa akatoko ny zotra mpifidianana. Ny anjaran'ny mpanao politika zany a dia manaraka ny daty izay avoaka izay mivoaka ary miomana manomana ny olona izay latsaka amin'izay fifidianana izay fa tsy hoe zavatra lazaineo a dia tsy maintsy toherina fa io nataoviana io a andray anjara foana reo e na izy milaza hoe tsy ara-dalàna za tsy lalàna nytia mandray anjara reo fa hoe zay ny fomban'izay hoe korotanina foana zany le saim-bahoaka mba zay ny azony hitany fanaovan'ny politika. Ny alarobia 10 desambra no sosikevitra avy amin'ny seni ho an'ny andro anatanterana ny latsabato daty izay tsy maintsy mbola mandalo fankatoavana avy amin'ny governemanta amin'ny alalan'ny didim-panjakana manaiky ireo mpifidy manerana ny nosy. Fanitana toerana lehibe tamin'ny fampandehanana ny zotra mpifidianana ny fanesy natao teto amin'ny firenena tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika ho an'ny taona 23/2 sy ny fifidianana solombavam-bahoaka ny volana May 4/2 ny pneuda hoy ny filohan'ny seni
Dama Arsène Andrianarsedo Androany nandritra ny fankasitrahany ny solitena amin'ny fandaranasan'ny firenena mikambana miasa sy monina eto Madagasikara Natasha Van Richin izay nametra beloma teny amin'ny seny fanomezan-tanana ara-bola sy ara-teknika ary ara-pitaovana no tena nisy ny tolo-tanana fa indrindra teo amin'ny fanotana print ireo taratasim-pifidianana rehetra sy ny fanatanterahana ny fanabeazana ara-pifidianana izay isany manandanja naniry ny toizan'ny fiaramiasa mahomby ho amin'ny fiatrehana fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina ny tanàna ho avy izao ny filohan'ny seny naneho ny fahafampony tamin'ny ezaka rehetra nataon'ny voamiera-pirenena mareo tena misahana ny fifidianana kosa andaniny ny solotenany pneud indrindra fa teo amin'ny ezaka fampangarana ny fifidianana ny fampandraisana anjarany rehetra tamin'ny zotram-pifidianana ny fanesy mahafiorina ny fitohizam-piara-miasa hatrany ny demokrasia eto Madagasikara hoy ny fanamarian'ity solotena pneud ity izay nanamarika fa mifanohana sy mifanampy ny pneud sy ny seny ho an'ny fanatrarana ny fampanjakana ny tany demokratika taratry ny fanomezan-tanana sahady ho amin'ny fifidianana ho avy rehetra izany. Eo amin'ny vaovao ny tranga samihafa kosa dia mpandraharaha iray voalaza fa transitaire no nanodikodina zaza tsy ampy taona nitondra voako io zaza tsy ampy taona io ary notereniny hoesorina nametraka fitoriana moa ilay zaza saingy sazy miantona no azon'ilay mpandraharaha mamofompofona kolokolo ny raharaha tsy afa-po tamin'ny didy arak'izany ny fianakaviana ary nampiakatra ny raharaha radora mananjatovo mitatra ny anjinjiny izay mpifanerasera tamin'ny ray aman-drenyilay zaza ihany ilay lehilahy voalaza fa transitaire nanodikodina io zaza tsy ampy taona io 15 taona ilay zazavavy no rabirabiany volo ary nararoti ny aranofo mpampianatra ilay zaza ihany koa ny fantatra fairatsy kombakomba tamin'ity lehilahy mpanodikodina zaza tsy ampy taona ity ary manao mpanelanelana ilay lehilahy sy ilay zaza nitondra voky ilay zaza avy eo notenyilay lehilahy noesorina izany nanomboka teo ny natsikaritra zavatra hafahafa ny ray aman-drenyilay zazavavy ary nanao fanadiadiana nametraka fitoriana ireo ray aman-dreny taoriana izay vao teovin'ny polisy pirenena nefa ny raharaha dia nisy ny olona nirahan'ilay lehilahy fampiraharaha tamin'ny ray aman-drenyilay zazavavy tsy nanaiky ny fampiraharaha ireo ray aman-dreny ary tonga hatrany amin'ny fampitahorana azy ireo no nataon'ireo mpanelanelana efa mifanerasera taonany maro izay any tena mifandray ohatra ny mpiraitam-po mihitsy teto dia nararotiny tamin'izay moa izany la fandrabirabiana ilay zanakay tena rabirabiany volabe mihitsiny a dia nanaovan'ny asa ratsiny nyvetavetainy mihitsy ilay zaza ny sombainy mihitsiny a ny afaraha moa be voka mihitsy ilay zaza ny forsen'ny sorona la zaza tao akibon'ilay zanako izany a dia noho ny avy eo a la mpanabe an'ilay zanako tao amin'ilay fianarana ny ara-ilay zanako no ndraitsy kombakomba tamin'ilay lana vandoza izany a nanalan'ilay zaza io mpanabe izany tsy miendrika n'io mpanabe raha nytoetsain'ilay mpanabe la tena hoe tsy miendrika n'io mpanabe mihitsy satria simba la zaza malagasy a no la toetra tia vola loatra dia lasa maneran'la zaza nefa la io izany hoe mpanabe mpampianatra izany a tokony hanoran'ny ankizy ny zavatra mahasoan'ny ankizy sy ny tsy mety ataon'ny ankizy fa izy indray no miraisy kombakomba amin'ny zavatra ratsy ohatra izany nanomboka tena anivon'ny fanadiadiana tena anivon'ny polisy pirenena no reny feo fa ampiasa volabe anajanonana ny raharaha ilay lehilahy voalaza fa transitaire tonga tena amin'ny fizarana ny raharaha ny iraika ambyroapolo jona ary notanana ponjavonjomaika ilay lehilahy herinandro taorian' io ny voatondro ho fitsarana saingy nisy ny fanemorana izany akora nefa ny agagany fianakaviana fa tonga toy ny olontsotra manandraraha iny amin'ny tribinaly ilay lehilahy tamin'ny fotoana iainona azy manoloana ireo mpitsara toy ny olondrehetra ilay olona nytanana ponjavonjomaika efa nanao fitoriana aloha izay dia tonga tato an-trano izy izany a nanao intervention hoe ajanony ilay fitoriana fa anao iresaka aminay izany zareo tsy fantatra izany hoe ame vola ve ny tiano atao sa hoe ina ilay tiano resahana dia izay moa tsy nanaiky mihitsiny a dia nisy olona nentiny zareo niaraka taminay efatra teo zareo no tonga tato an-tranonay a dia niteny hoe mbola hitady anay nareo a ary mbola ho fantatrareo izay tsy fantatray moa tompo azy zay tokony nytenitinytona tokony atongavany amin'ilay tenitenenina izany tsy fantatray hoe inona ny antony tenenana izany dia izay moa tsy nanaiky a fa dia nakany polisy izay a dia tonga tany amin'ny fitsarana dia md izy dia rehefa avy eo a nisy ny audiansa dia tsy mitsotra ireny olona tsy hoe avy any amponja reny izy zany fa mandeha tômôbila tsotra izy satria narahanay masoakaky mihitsy ilay izy a
tsy mivoaka anatin'ny tomobila pénitentiaire ireny izy fa dia mandeha tsotra fotsiny. Avy eo moa rehefa tonga ilay vanim-pitsarana dia tsisy tonga atao ny avoakany, tsy tonga atao ilay lehilahy. Dia efa fantatra zareo mialonga ma ilay valin'ilay fitsarana dia tsisy nandalo tao intsony zareo. Dia rehefa mivaly moa tompoko ilay fitsarana tsy nahafa-po anay ilay didy ka lasa ohatrany hafa maina fotsiny izany. Nialaka misy taona ny voaka ny didim-pitsarana tsy tonga nanatrika izany anefa ilay lelam-panodikodina zaza tsy ampy taona sy ny mpisolo vava azy. Mampametra-panontaniana mampiteny volany tokoa ve? Efa fantatr'izy ireo mialoha ve ny didy hivoaka ka tsy nanatrehan'izy ireo sy ny mpisolo vava azy ny famoana ny didim-pitsarana? Ahina izy kolokolony raharaha aiza ho aiza ny fiarovana ny zaza amin'ny fanararaotana ara-nofo samihafa sa izay ilay hoe tsy misy tsy vitany vola? Sady miantona dimy taona no azo lerangam-panodikodina zaza tsy ampy taona sady nanery zaza tsy ampy taona no fanalan-jaza. Tsy afa-po amin'ny didim-pitsarana ny fianakaviana ary mampiakatra ny raharaha. Manao antso amin'ireo tompon'Andriakitrisa nambaratonga ny hijery akaiky ity raharaha ity mba tsy hiriary sy ho afa-maina ireo mpanararaotra ara-nofo zaza tsy ampy taona. Ka eto izay tompoko a dia mangataka ny fitondram-panjakana zany mba hijery akaiky izao fa raharaha izao mahakasika ny fanolanan-jaza. Fa tena tsara rotsoa zany raha ohatra izao foana ny zavatra misy a, satria raha horabirabin'ny olona vola foana ny ankizy vavy kely tsy ampy taona dia ho simba daholo ny vehivavy tanora rehetrarehetra izay tsy ampy taona eto amin'ity Madagasikara ity. Ka mangataka anao mihitsy izay a, ramatoa Mialy Rajoelina mba hijery akaiky a izao fahavazana miantra aminay izao a, ny amin'ny zanakay, ny amin'ny tanora, satria tena efa tsy raha mitsony miantso zany izay a ny ramatoa ministra mba hijery akaiky ny raharaha mahakasika ny zaza tsy ampy taona amin'ny fanodikidonan'ireo olona miseho manam-bola ny an'ny farabirabiana ny volan'ny ankizy vavy amin'izao fotoana izao, satria efa tsy raha mitsony ilay izy. Dia miantso anao izay ramatoa ministra mba hijery akaiky ny raharaha ny zaza tsy ampy taona. Andrasana ny toy ity raharaha ity efa nametraka fitarainana eny amin'ny ivoterina miady amin'ny herisetra an'ny association fity ihany koa ny fianakaviana manoloana ity raharaha ity. Manambahiny isika anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao atao amin'ny fahitalavitra viva amin'izao alina izao. Efa vahiny no raisintsika tamin'ny alatsinainy teo ihany izy a, mamy Razanak'olona viao amin'ny ONG PPC Madagasikara mpampiofana eo anivon'ny PPC Madagasikara miarabanao indray dia tonga soa atao viva. Miaraba ny namana miaro vola dia miaraba ihany koa ny mpijery ny fampalalam-baovao amin'ity tapany arivo ity. Araka ny efa natsidikitsika tamin'ny alatsinainy lasa teo dia misy ny hetsika izay karakarainareo eny amin'ny CCI vato a, efa miamana akaiky ny fotoana andro sisa ny saina, manahoana ny fanomanana izay hetsika izay? Efa tomombana avokoa ny zavatra rehetra amin'ny ilay fiofanana ary nigadana ny oarivo a ireo delegasiona ny mpampiofana fa ny Etazonia sy Zimbabwe a, dia efa vonona tanteraka ny ONG PPC Madagasikara andray fiofanana. Tsara patsahevintsika kely hoe ohatratry ny ahoany ireo fiofanana sy ny fandaharam-potoana amin'ireo roa andro tanterahana eny amin'ny CCI vato ireo? Roa andro tokoa ilay fiofanana fa ny andro voalohany ny zoma dia hiatrika n'ilay hoe fampiofanana momba ny agriculture de conservation ntsika raha ilay teknika mpifomivoja ary ny ariva dia fiofanana ho an'ny mpivady ho an'ny couple zany. Ny sabotsy kosa tsika dia io fana mahakasika n'ilay resaka éducation financiara zany a amin'ireo andro anankiroa ireo. Amin'ny fotoana io a efa voatokana eny a ny sakafo afaka jifaina ny vidiny mirary a eny amin'ny CCI vato. Manahoana ny toerana ho an'ireo izay mbola liana amin'izay fiofanan'izay? Atreto dia mbola manintana aloha izy ho an'izay teo tonga satria mbola azo lazaina hoe misy toerana ary mora ilay fidira zay 3 arivo ariary amin'ny andro voalohany a, 3 arivo ariary amin'ny andro faharoa. Fa ho an'ilay mpivady kosa dia misy an'ilay hoe billet 2 alina ariary a ary 1 alina ariary ho an'ny tsotra. Dia ao anatin'izay moa zany a efa eo daholo ny mpikarakara rehetrarehetra andray an-tanana antsika raha isoratra anarana ao amina formation tena ho lasa mpampiofana koa ianao dia eny amin'ny CCI zany misy fandraisana an'izay fisoratana anaran'izay. Eny ary angasitrahana ianao Andry Matoa Mamitra Zanak'olona mpampiofana aveo anivo ny PPC Madagasikara ny fahita ato anatin'izao fampalalam-baovao izao fanentanana farany. Manentana anareo satria tena teknika vaovao izy ity a, na dia efa hoe natomboka ny ihany aza fa hafa ihany mahita an'ireo vahiny tena mpiofana ao anatin'ny 2 andro monjy tsika dia tena hita anazy a 3 arivo ariary ny andro voalohany, ny andro faharoa kosa ohatr'izay a, dia ny ho an'ny mpivady fotsiny a misy an'ilay miavaka kely. Amin'ny fotoana io a
efa tena tsara homana koa ireo mpikarakara ao anatin'ny resaka sakafo amin'ny vidiny mirary a, dia tonga avo fa tena tsy aninona ianao a manentana antsika rehetra ny an-tokantrano ho avy amin'ny zoma sy ny sabotsy ho avy izao. Eny ary ankasitrahany ianao ny vahintana tamin'izao fampahalalam-baovao izao. Mankasitraka indrindra tompoko. Fa tsy mitsahatra manome ny fafampo ho an'ny mpanjifa azy ihany koa ny anjatiana beauté et formation etsy avaradoa. Misy indray ny tolotra vacance ho an'ireo maniry anatra momba ny tare sy ny taovolo. Misy hatrany moa ny cour accéléré sy ny cour normal. Dora antsika indray izay publie reportage izay. Eto Avaradoa no misy ny anjatiana beauté matianina amin'ny fanaovana tare sy taovolo. Atao eto avokoa ireo karazana coupe la mode na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Mikarakara tare koa ny anjatiana beauté et formation ary mivarotra ireo kojakoja rehetra mahakasika izany. Savony ireto a midinay ato amin'ny anjatiana beauté a, natao izy ireto a ho anadiovana ny hoditra. Ny hoditrantsika zany a mila diovina foana maraina sy hariva, asiana crème izy a aoriana an'izay a mba tsy hahatonga ny famaina ny hoditra. Tsy atahorana satria zavatra naturel tsara izy ireto. Ankoatran'izay a satria rehefa hoe resaka tarehy no resana dia matetika ny tache a sy ny rida hatrany a no olana eo amin'izay. Ity produit izay atoboka anareo ity a dia produit a fanalana tache a ho antsika izay misy tache a eo amin'ny tarehanao izay. Ity indray kosa ny anti-age a, tsara mampiasa an'izy itony a mba hisorohana ny fahanteran'ny hoditra mialohan'ny fotoana. Ankoatra ny taovolo sy ny tarehy, mampiofana amin'ny fanaovana volo sy zaitra koa ny anjatiana beauté et formation. Efa maro ireo mpianatra nandrato fianarana teto ary mahazo attestation avokoa izay mivoaka eto. Nao 3 mois zany anatra tato, nanao coiffure sy estetika. Ehe, dia nandritra an'izay 3 mois izay efa betsaka ny zavatra voafehiko. Mavoafehy ny coupe za, coupe planchante, dégradé, dia efa mavoafehy tsara ny technique de brushing. Dia amin'ny estetika indray za efa mavita épilation, sourcil, pied, bras. Dia efa mavita ihany koa za manao manicure sy pédicure. Afa-po sady mba mampita ny fahaizany amin'ny mpianatra izy a no mahay mandray ihany koa ny fitarainy amin'ny mpianatra raha ohatra ka hoe misy zavatra tsy azo tsy hay. Mahafinaritra be le ato, mahafinaritra ny fandraisana sady vetivety kely dia mora mahay zavatra. Dia izay no antony safidiko ny anjatiana beauté. Mitohy hatrany izay fampiofanana izay ary misy mihitsy ny cours de vacances ho an'ireo liana amin'izany. Ny anjatiana beauté amin'izao fotoana izao a dia misy ny cours de vacances satria tsika mbola ao anatin'ny vanim-potoana fialan-tsasatra. Afaka mianatra ianao a momba ny taovolo a, ny estetika, ny couture, afaka ataonao modulaire, afaka ataonao cours complète ihany koa, afaka mandala ihany koa ho anao a izay efa ao anatin'ny setra nefany a mbola tsy mafehy tsara izay asa izay. Dia misy ihany koa ny fidirana manaraka ho antsika izay anaraka ny cours normal na cours accéléré ny voalohany volana hoy izao a, faharoa, fahadimy, fahaenina, fahafito. Ary amin'izao fiandohan'ny volana aogositra izao, azadiny ny manapaka volo eto amin'ny anjatiana beauté. Fampandraraha 50 avy amin'ny faritra Alaotra Mangory sy Atsinanana kosa no sitraka tohana amin'ny alalan'ny fiofanana sy torolalana avy amin'ny orinasa Ambatovia nanomboka ny taona 2022. Miara-miasa amin'ny orinasa Ambatovia amin'ny fampiofanana ny ONG Saint Gabriel La Fabrique, ankoatra ny tombontsoa mivantana azon'ireo tanora mpandraraha ireo dia miteraka famoronana azy ho an'ireo tanora hafa ihany koa ny firoborobo ny orinasan'izy ireo. Ndondray raha antsika izay publie reportage izay. Ataony Ambatovia izany ireo laharam-pahamena amin'ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny toekarena eny amin'ny faritra Iasany ny fanohanana ny sehatry ny fiariana sy fandrarana eto an-toerana. Nanao tetikasa iray anampiana tanora mpandraraha 50 eo ao Alaotra Mangory sy Antsinanana Ambatovia nanomboka ny taona 2023. Omena fiofanana sy torolalana izy ireo mba hahafahan'izy ireo mampiroborobo ny orinasany ka ny ONG Saint Gabriel La Fabrique izay mandraikitra ny fampiofanana mandritra ny 2 taona no miara-miasa amin'ny Ambatovia amin'izany. Volana vitsimonjy tao aorianan'ny Anombohan'ny Tantsorika dia efa manomboka miroborobo ny orinasan'ireo tanora ireo.
Zany hoe zany ny fiofanana izay atao a dia atao amin'ny lafabrika ny anaranay makasika ny fitantanana sy ny maro isan-karazany. Eo koa nefa ny ny Ambatovia izay manohana arabola ahafahana manolotosa an'ilay fiofanana maromaro izay nataonay nandritra n'izay fotoana maromaro vitsivitsy izay. Fa rehefa nandeha ilay fiofanana sy ilay fampivoarana an'ilay izy a dia nahay betsaka ny commande, nahay betsaka ny client a, dia nanampy ankizy tsikelikely ny asa izay lasa nitombo izany ny olona miasa ato aminay a, dia miakatra tsikelikely ihany koa ny chiffre d'affaire anay ankehitriny. Tafiditra indrindra ao anatin'ireo fandaharana asa taona Ambatovia an-tsitrapo ho fanohanana ny toe-karenany amin'ny faritra iasany ity tantsorika ho an'ny mpandraharaha tanora ho aloatra mangory sy antsinanana ity. Ankoatra ny tombontsoa mivantana azon'ireo tanora mpandraharaha ireo dia miteraka famoronana asa ho an'ny tanora hafa any an-toerana ihany koa ny firoboroboany ny orinasan'izy ireo. Lafim-baovao hafa kosa no entsika anohizana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao saika niatrika ireo sokajy miisa roa tamin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifaninanana idirana ho mpianatra polisy izay nanomboka ny 25 jolay teo avokoa ireo mpifaninana ary tsy nahitana osika ihany koa tatramin'ny androandry. Mpiadina miisa 200+ amin'ireo 700+ afaka tamin'ny fiodinana voalohany no raisina. 20 amin'ireo mpifaninana ho elef commissaire de police misy 30 afaka tamin'ny fiodinana voalohany no raisina. 30 kosa amin'ireo mpifaninana ho eleve officier de police misy 25 no afaka tamin'ny fiodinana voalohany no raisina. 50+ amin'ireo mpifaninana ho eleve inspecteur de police misy 300+ no afaka tamin'ny fiodinana voalohany no raisina. Arivo tamin'ireo mpifaninana ho eleve agent de police misy 200+ arivo no afaka tamin'ny fiodinana voalohany ihany koa no raisina. Felana Rakotoarsina. Saika tonga avokoa hatramin'ny androany ireo mpifaninana miatrika ny fifaninanana idirana ho mpianatra polisy fiodinana faharoa. Dingana faharoa izay farana rampitso raha toka nanomboka ny alatsinainy 25 jolay teo. Adina izay zara roa samy tsy maintsy tanterahan'ireo mpifaninana avokoa. Ny fizotran'ny fananana amin'izao a mandeha soma tsara izy. De amin'ity fiodinana faharoa ity kosany a dia misy adina ambava sy adina ara-panatanjahantena. Ny adina ambava moa dia misy a ny entretien dia misy koa ny interrogation oral. Ary ny adina ara-panatanjahantena zany a dia misy ny discipline anakidimy izy ao a, course de fond a, na lavitrezaka zany a, de 1000 sy 800 mètres ho an'ny vehivavy, 1000 ho an'ny lehilahy. Ny course de vitesse a dia misy a 100 mètres ho an'ny lehilahy ary 80 mètres ho an'ny vehivavy. Dia misy ny lancer de poids zany a 5 kg ho an'ny lehilahy ary 3 kg ho an'ny vehivavy a. Misy ny sauta longueur a dia misy ny MP à la corde zany a zay de monter en 5 mètres zany a ny an'ny lehilahy ary de ray ihany ny vehivavy a amin'ny 5 mètres. Raha ny fahavitrihana manatrika an'ilay fanadinana fidinana faharoa ndray kosa no lazaina dia azo lazaina fa tonga avokoa ireo mpiadina hatramin'izao fotoan'izao. Rehefa vita moa zany ty fanadinana fidinana faharoa ity a dia miandry ny valim-panadinana ny mpiadina izay niatrika izany fanadinana izany ka izay afaka amin'io fanadinana fidinana faharoa io no lazaina hoe afaka tanteraka amin'ny fananana nokarakarain'ny polisy pirenena. Tsy aivina fa tamin'n'ity fiodinana faharoa ity dia tany amin'ireo renivohiparitany teo aloha ny fohibe mpanadinan'ireo eleve agent de police. Eto Antananarivo kosa ny fohibe mpanadinan'ireo eleve inspecteur de police sy ny eleve officier de police ary ny eleve commissaire de police raha toka tany amin'ireo fohibe mpanadinana tsirairay avy tany amin'ny faritra no nanatanterahan'ireo mpiadina ny fiodinana voalohany na ny adina an-tsoratra izany. Imajanga no nampiatrany ny fionambe faharoa ny fianakavim-ben'ny mpiasan'ny fahasalamana na ny SPSM Solidarité de Personnel de Santé de Madagascar. Mpiasan'ny fahasalamana maherin'ny 4000 avy amin'ny lafaly nosy no tonga ao Imajanga
ahatra telo andro ny fionana ary farana ny zoma roa aogositra ho avy izao. Fanamafisana ny firaisankina ny mpiasan'ny fahasalamana ihany koa ny fanatanterahana ity fionam-beny SPSM ity. Fanadidiana. Atao eto mahajanga ao anatin'ny telo andro ny fionam-beny mpiasan'ny fahasalamana andehan'ny faharoa ho any ity taona 2024 ity. Filaharam-be ny angavy teny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga nandraisan'ireo mpizay ka solo teny avy amin'ny faritra 23 eto Madagasikara anjara. Ny loko fotsy mavokely ny teto amin'ny lapan-tanàna toerana nanokafana izany hetsika izany tamin'ny mpomba ofisialy. Hetsika maro lafo ny tanterahana eto Mahajanga ao anatin'izany telo andro izany. Fifaninanana ara-panatanjahantena ny filatroana misy mister sy ireo maro tsy voatanisa. Fanehoana firaisankina ho an'ny mpitsabo manerana ny nosy. Ety an-toerana ny solotenan'ireo mpitsabo, ireo paramed sy ireo mpandrahara eo anivon'ny tompo-pahasalamana manerana ny nosy izay mivondrona ao anatin'ny SPSM Solidarité de Personnel de Santé de Madagascar. Ampitiavana ihany ko a ny tondrana ny fiarabana antsika rehetra mpiasan'ny fahasalamana tonga manatrika an'izao fionam-beny mpiasan'ny fahasalamana andehan'ny faharoa eto Mahajanga izao. Entsika goavana izay iraisan'ny fianakaviam-ben'ny fahasalamana satria dia hita amin'izao hamaroantsika rehetrarehetra izao a fa niara-niomantsika nanomantsika tao anatin'ny fo sy ny firaisankina ary ampitiavana ka tena amin'ny fo ravoravo a no entina mifanatritava amintsika rehetrarehetra. Mahafinaritra ny loko satria dia fotsy sy mavokely a. Dirikapy androany nanao mangamanga kely satria izay le fifamenona anaty fahasamihafana ary manga ny lanitra dia miaraka hitotorhevikelytsika anatin'ny telo andro. Izay telo andro izay nanehontsika fa mamintsika ny mpiara-miasa amintsika. Izay fifamenona izay satria dia misy kortevy samihafa na ny mpitsabo a, ahitana ny infirmiera, ahitana ny na ny paramedy, ahitana ny adminina ihany koa a. Dia izay no tokotelo a mamasana andro manatanteraka ny ato anatin'ny ministera ny fahasalamana. Ekena fahasolotena ihany tsika ny tonga taty satria tsy maintsy misy koa ireo mpiandry raharaha izay mikarakara tsy fantatritsika fa ny antsika ny fahasalamam-bahoaka dia ny vahoaka no lehibe antsika, ny vahoaka no karakaraintsika ka raha ny sisintsika raha mifankatia sy miray hina ao anatin'izay a fitandrana ny vahoaka izay. Noho ny adi dia manandraikitra sahaniny tsy afaka nanatrika izao andro fanomboana izao ny ministra tomponandraikitra ny profesora Zely Randriamanantany. Fantatra kosa nefa fa iaradia amin'izy ireo izy manomboka rampitso alakamisy eto Mahajanga. Eo amin'ny vaovao ny fanatanjahantena dia ny farana teo amin'ny lalao voalohany izay natrehany dia nidinga ny apahenina ambin'ny folon-dalana ny lalana ho an'ny Lohrara Soanef mpikatroka Judo Malagasy ho an'ny sokajy vehivavy latsaky ny 70 kilao. Ny atoandro teo izy no niakatra tatami ary ny fanandriny tamin'ilay teratany britanika ty Jemima Yates Brown lavin'ity britanika ity tamin'ny alalan'ny oazary iray i Lohrara Soanef tamin'izao apahenina ambin'ny folon-dalana ny lalao olympika ho an'ny sokajy vehivavy latsaky ny 70 kilao izao. Judoka 70 taona efa manana ny lazany sy efa zatra fifaninanana goavana tahaka izao ity ny fanandrina tamin'ny Lohrara ity nefa tsy nahita fa tsy oazary iray aza. Azo atao tsara araka izany ho an'ny Lohrara ny mivoatra amin'ity taranja ity fa vao 20 taona monja ity mpikatroka malagasy ny taranja judo ity. Mbola vaovao mahakasika izay lalao olympika izay ihany dia mbola mitarika hatrany ny repoblika entim-bahoakan'ny Chine amin'ny filaharana vonjimaika eo amin'ny lalao olympika tao any Frantsa amin'izao andro fahadimy izao. Medaly volamena 8, volafotsy 6 ary alimo 2 no azon'ny Chine. Eo amin'ny laharana faharoa i Japon izay manana medaly volamena 7, volafotsy 2 ary alimo 4. Mijanona ho laharana fahatelo kosa no misy an'i Frantsa mpampiatrano amin'ny medaly volamena 6, volafotsy 5 ary alimo 6. Samy manana medaly volamena 6 ihany koa i Grande Bretagne sy Italia. Fahefatra sy fahadimy any amin'ny laharana fahaenina ny Korea Atsimo amin'ny medaly volamena 5 ary ny emotra ho laharana fahafito Etats-Unis izay manana medaly volamena miisa efatra. Dia izay ihany koa ny mamarana ny fampalalam-baovao tamin'izao alina izao isaorana ianao niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Ao aorian'izao fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy izao no anarahanao ny La Quotidienne ny La Voix d'Or. Aorian'izay miaraka amin'ny iobra samy manana ianao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Tompo kilasy tompo vavy.